Andriamatoa Rivorakoto vao, fanorlany antoko hery vaovao ny Madagasikara. Io no fehezanteny amintina ny fandraisan'ny HVM Sava ny filoha nasionaliny tamin'ny nanendreny filoham-pirenena azo holoholon'ny Madagasikara sy nametrahan'ny loholona maro anisa azo filohany anteny miran-doholony. Hafaliana ny an'ny mpikatroka HVM eto amin'ny faritry Sava fa ny andraikitra hosahanina tsy maintsy fanomezan-tanana ho amin'ny fampandrosoana tsy ny antoko ihany fa ho an'ny firenena manontolo no ny antitranteri ny Rivorakoto vao nandritra ny fandraisam-pitenena ara-politika voalohany niatrika ny antoko tantanina. Tsy maintsy hirosoana ny ady hevitra momba ny andininy fahafito amby efapolo amin'ny lalam-panorenana hoy ny filoha nasionalin'ny HVM mba hitsinjovana ny filaminam-pirenena aorian'ny fifidianana raha nanitsy ny fitsikarana samihafa momba ny mahafilohany anteny miran-doholona azy. Ny afatra fambarany amin'ny mpikatroka HVM manerana ny Madagasikara sy antoko politika hafa hatramin'izay, antoko matanjaka ny HVM, antoko vonina hitondra fampandrosoana ho an'ny Malagasy ka handray anjara amin'ny fifidianana rehetra ho avy eto amintsika manomboka amin'ny taona 2018. Mitaky firaisankina sy fisokafana amin'ny hafa nefa izany satria fandresena ny tanjona amin'ny fifidianana rehetra atao. Fanoizana ny fampahombiazana ny fitantanana sy fanapariana ny antoko HVM atao amin'ny faritry Sava dia nitendrena ho mpandrindra mparitra na coordonnateur régional ny HVM Maty Sava i El Faustin Velomaro tamin'izao fitsidiana voalohany nataony ho any antoko HVM hatramin'ny nahafilohany anteny miran-doholona azy izao.
Ik zou het niet kunnen laten doen.